Nanatanteraka fionana tamin'ny mpanao gazety Antoine nisefoko tany Analamahitsy tanàna teo aloha Randriana Antoine Niandrianina niaraka tamin'ny mpisolo vavazy. Nanamafy izy ireo tao anatin'izany fa tena nisy ny fanambanan'ny depute Neuvre Olodinina Basy siantsy azy ary hitondra anjara eo anivon'ny fitsarana ity sefoko tany teo aloha ity. Volaravoavy sy tsira kotarsan. Itory eo anivon'ny fitsarana ny deputen'ny boribory tany fahadimy Neuvre Olodinina ny sefoko tany ny Analamahitsy tanàna teo aloha Randriana Antoine Niandrianina manoloana ny tranga fanambanana basy sy antsy ny tranga teny Ambondrona ny 3 aogositra lasa teo. Fikasana amon'olona ary alatra ireo araka nambaran'ny mpisolovavy ity sefoko tany teo aloha ity no fandikan-dalàna itorin'izy ireo ny solomavim-bahoaka IRD Neuvre Olodinina. Ilay hoe fanambanana basy a, fanambanana antsy teo amin'ny tenda, manamafy izy fa tena nisy ilay izy ary rahantsika malala nge le olona miakatra plateau manao fanambarana amin'ny hainao manjery izay foana ny averimberina matetika, manana basy a, kungfu a, namafisina zany ilay izy ary nitranga ilay izy tamin'ity efa fantatra hoe izay nitoetran'ilay olona, izay ny firesana isaky ny mandeha any amin'ny hainao manjery a tamin'ity indray mitoraka ity ny taterana ilay izy tamin'ny. Raha ho an'ny olona rovako manokana tsy manana antony izy raha fahafantarany azy, fa ilay olona nanao azy ny tokony anontaninareo hoe fa ahoana, fa manahirana araka ilay lazaiko hoe izay ny fomba an'ilay olona ary mampatahotra, tena lasa ohatrany hoe serifa zany ilay olona fa tsy olombavam-bahoaka intsony. Miaraka amin'ilay satroka koa moa dia miaraka amin'ilay manana basy dia tena lasa ohatrany hoe serifa zany ilay zava-misy amin'izao fotoana zao, satria fanambanana basy a, inona moa no raha basy ny resaka tena von'olona zany ny afaran'izany, raha antsy ny resaka von'olona raha hoe ry amin'ny tenda ny atohaka ny antsy, ary indrindra ilay telefonina izay nitazonina any a aminay aloha zany dia alatra ny fitazomana ny telefonina izay tsy anao a nefa tazominao akerin'ilay izy a ary tsy averinao any amin'ny tompony, izay ny atao hoe alatra raha ny fihezan-dalàna famaizana no jerena. Ny herinandro lasa teo dia efa nametraka ihany koa fitarainana eo anivon'ny antenera-pirenena ny sefoko tany ny Analamahitsy tanàna teo aloha Randriana Antoine Niandrianina ary miandry ny fanapa-kevitry ny filohan'ny antenera-pirenena Razanamahasoa Christine. Andalàna eto Madagasikara mbola tsy nametraka fitoriana izahay a fa manaraka ny fombafomba izay avelan'ny lalàna ho taterahanay. Raha mijerinareo amin'ny article 63 ny constitution, satria mino afa ho tongano ny resaka amin'ny resaka immunité parlementaire sy ny tariny ao a, fa any amin'ny alinéa farany dia milaza hoe afaka mi saisir ny président ny assemblée nationale raha ohatra ka misy manana tombontsoa voakitikitiky ny mpikambana amin'ny anteny miera-pirenena. Izay no nataon'ny olona rovako a, nataon'ny président fokotana Analamahitsy a, nandefa taratasy izy tsy plainte akory ny anarany fa doléance fitarainana, satria eritreretina hoe ray aman-dreny ny firenena zany filohan'ny anteny miera-pirenena zany a, dia nandefa taratasy izay a ary voamarina moa zany iny a misy ny soratra milaza fa voarain'ny filohan'ny anteny miera-pirenena ilay fitarainana izay nataonay. Nomba fisin'ny mpisolovava maître Randria Marimanana Solonaina fa nisy foko tany ny Analamahitsy tanàna teo aloha Randriana Antoine dia hivonina ny hiala amin'ny toerana ary tsy manana olana manokana amin'ny depute Neuvre Olodinina. Fiantsoana no azon'ny olona arovany teny amin'ny bureau fiasan'ny depute Neuvre Olodinina any Ambondrona entana ampahafantarana ny fanendrena sy foko tany vaovao. Foko tany ke raha ny zava-nisy dia hoe notifiana izy ilay décision d'abrogation ilay nomination na sefoko tany, zany moa tsy fantatra hoe zay ve ny tena tokony ho fomba, ny solombavam-bahoaka ve ny tokony inotifie didim-pitondrana anankiray manova filoham-poko tany, fa zay le lazaiko hoe mifangaro ny akosony vorona dia tsy tokony hanao serifa, lasa manao asana serifa na dia atao hoe solombavam-bahoaka ary ny tokony ho asany dia manao an'izay izy a, dia lasa trany amin'ny hoe anjara ndraikitra hoe izay ve ny fomba tokony inotifiena, dia manan-kery ve le notification an'ilay abrogation amin'izay fotoana izay. Efa nisy ve ny olana taloha teo amin'ny sefoko tany sy ny solombavam-bahoaka? Tsy mbola nanan'olana izy ary nanisorona ary izy tsy mahatsiaro tena hoe manana olana
ao anatin'io raharaha io. Andrasana araka izany ny toy ny disadisy eo amin'ny deputé Nevra Olodina sy ny sefoky tany nandala mahitsy tanàna teo aloha.